Ny programme défi moa zany a zalavaina amin'ny hoe développement des filières inclusives dia programme izay ambany fehin'ny ministèren'ny fambolena sy ny fitena sy ny jona ary misy mpamatsy vola maromaro ao aminy anisan'ny mpamatsy vola goavana ny vida matetika ny programme dia maritra fototaona ny faharetana ny faritra atsimon'ny nosy no tena iasan'ny ny programme défi ny andraketan'ny coordination interrégionale centre moa zany dia ny faritra Moronmania, Botomatsiatra ary Iorombe. Ny tanjona dia ho fanapiana ireo tatsaha izay misehatra amin'ny tontolo ambanivohitra zany amin'ny fambolena sy ny fiompiana izay mba ho tonga ny tanjona amin'ny fanjarian-tsakafo ary mba hampitombo ihany koa ny vola miditra amin'ireo tokantrano ireo. Anisan'ny tanjona avotra ao anatin'izay ihany koa ny mba hidiran'ireo tatsahantsika ireo amin'ny sehampiarena na ny lalam-piarena izay mitodika amin'ny tsena. Amin'ny ankapobeny dia misy sokajy maromaro no ataontsika hoe asa hosahan'ny tetikasa. Anisan'ny mivaingana amin'izay zany ny fanarenana, ny fanatsarana na ny fanamboarana ny fotodrafitrasa baraza zany izay manondraka ny lemaka zany. Eo ihany koa amin'ny lafiny fanakakaizana fampanantonana ny fotony ireo ataontsika hoe rafitra izay mamatsy ny tatsaha amin'ny lafiny anam-pamokarana ny fitaovam-pamokarana indrindrandrindra. Mizotra-piarena efatra no tohanan'ny tetikasa défi ny tena tohanana zany atao anatin'ny faritra anankitelo Moronmania, Matsatramboly sy Iorombe. Anatin'izay zany ny vary, eo ihany koa ny tsako na ny katsaka dia ny tantely ary ny tongolo moa zany amin'ny faritra any amin'ny faritra atsimo zany tena manao azy io. Misehatra anankiray ihany koa izay tena tohanana tetikasa aorian'ny famokarana zany dia ny fanampianan'ny tatsaha amin'ny lafiny famarotana. Dia misy moa zany ny fiara-miasantsika amin'ny chambre du commerce de l'industrie amin'ny région anankitelo ireo izay anampin'ny tatsaha amin'ny famokarana ny vokatra fitadiavana ny mpandray ny vokatra zany ilay ataontsika hoe couplage OPOM. Eo ihany koa ny fiara-miasa amin'ny tranobe ny tatsaha mpamokatra régional izay anampy betsaka amin'ny fametrahana ny plateforme filière sy ny fametrahana an'ireo teknisianina isaky ny commune. Marina fa misy raiky amby zato ny commune izay iasan'ny défi atao anatin'ny faritra Moronmania, Iorombe sy Matsiatramboly. Amin'ny tatsaha zany tanjona amin'ity taona famokarana ity zany dia eo amin'ny 7 sy Rayal 18 000 eo zany isan'ny tatsaha anatin'ny faritra anankitelo. Ny velaran-tany moa zany iny zany tsy ferana fa eo amin'ny fambolem-bary zao nefa voafaritra hoe misy an'ireo périmètre na barazy izay efa najariana tamin'ny fotoan'andro. Misy eo amin'ny 70 eo ny fitambaran'ireo barazy ireo atao anatin'ny faritry anankitelo izay mitotalany amin'ny 10 000 hectares any. Ireo zany zao no atao ofizina aloha amin'ny taom-pamokarana 2019-2020 mba hahafahana mahazo an'ilay vokatra ho tantrarina.